Omaly fa 20 volana Jiona 2024 no nentina teto anatrehan'ny fitsaranam-baratonga voalohany eto Antananarivo ny olona 20 izay voarohirohy tamin'ny raharaha famonoana zaza manana toetena varira tany Akembe Toliara tamin'ny 29 ny volana May 2024 sy 2024. Nentina teto anatrehan'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antananarivo zany raharaha zany satria everina fa ny fonjaben'ny CFA no tokony ametrahana ireo olona rehetra izay voarohirohy amin'ity raharaha ity. Ny pitsopitso ny ara-pitsarana rehetra moa dia voahaja avokoa ka nahafahana nitondra izany raharaha zany teto anatrehan'ny fampanohavana Antananarivo. Raha tsy aivina ny zavanitranga tamin'ny fotoana io dia nisy olona 5 nitondra antsy sy sabatra nanafika ny toeram-ponena ny ray aman-drenin'ilay zaza manana toetena varira tamin'ny 2 maraina teo eo. Tamin'izany no nidiran'izy ireo ankeriny tao an-trano ka nakany ilay zaza manana toetena varira izay vao eritaona sy tapany monja. Ireo mpivady ireo moa dia mananjanaka 4 ka ny anankiroa amin'ireo zanak'izy ireo dia manana toetena varira. Ilay kely farany dia voaafin'ny reniny ara-potoana rehefa niditra ireo tsy mataho-tody ka mba tsy lasan'izy ireo ilay zaza. Ilay raim-pianakaviana kosa dia noratrain'izy ireo. Rehefa natao ny fanadihadiana dia hita tao an-tranony 2 amin'ireo voapanga ny vatana mangatsiaka sy ny lohan'ilay zaza manana toetena varira izay efa notapahin'ireo tsy mataho-tody. Rehefa natao ihany koa ny famotorana dia niaiky ny fiampangana azy ireo avokoa ireo voapanga rehetra ireo ary nanazava ny andraikitra izy ny tsirairay amin'izy ireo ka ny sasany dia mitady ny toerana izay mety ahitana zaza manana toetena varira, ny sasany kosa dia manomana ny tetika sy mipaikady rehetra ahafahana manafika sy maka-ankery ny ireny zaza ireny ary ny sasany dia manao ny famonoana sy ny fangalana n'ilay izay taova izay ilain'izy ireo. Mitohy ny fanadihadiana ary efa eo am-pikarohana ny tompon'antoka amin'izao famonoana zaza amin'ny fomba feno abibiana izao ny fitsarana sy ny mpitandro filaminana. Ireto avy ny fiampangana izay nianjady tamin'ireo voapanga ireo. Fakana ankery zaza ny afara tamin'ny fahafatesan'izany zaza izany. Izany dia voatondry fahaiziny adiminy fa 527 ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana. Faharoa, varotra tsy ara-dalàna taovan'olombelona na trafika d'organe izay voatondry ny 510 ao amin'ny lalàna miady amin'ny famarinana olona ary fidirana amina fikambanan'olon-dratsy izay voatondry fahaiziny 420 ary 520 ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana. Fidirana ponja mandra-pahafaty no sazy miandry ireo voapanga ireo. Nampidirina aponja vonjimaika any amin'ny fonjabeana CFA ny 70 amin'ireo voapanga ireo izay lehilahy ary any Tamora kosa ireo vehivavy anankiroa. Eto dia mampitandrina ny fitsarana ho an'izay olona mbola mikasa anao fakana ankeriny sy famonoana ireny zaza manana toetena varira ireny satria dia efa fantatra amin'izao fotoana izao ireo tambajotra izay manao azy ireny. Ny fitsarana dia apiatra ny lalàna ary mafy ny fampiarana izany satria tafiditra ao anatin'ny politika-panjakana itony karaza-keloka itony ary tsy hanavahana na iza tafiditra amin'izany raharaha izany.